Maria, de Amarra y de Manur Machano, de Quechindi. Afara moa dia miezaka manatsara ireo trano na orin'ny ray aman-dreniny. Raha avy aty avaratra zao isika dia mahita ny tony trano ny afara eto ary ny tranony ray aman-dreny mpitandrina aza dia efa voavozy fatitrinyrayntso. Itatsika eo ampidiran'ny tanàna izao trano lehibe vao aorina izao.